No totosaina tamin'ny farany herinandro teo ny rally izay natao niainga tetsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina. Anisany mpandray anjara tamin'izany lalao fifaninanana fiarakodia izany niova kely tsika tamin'iza hatramin'ity fa hatramin'izay tsika dia tovolahy hatrany no entsika. Izao kosa dia tovovavy no entintsika eto dia tsy iza fa Ialkazaria miarabanao mpanamory. Ny dia magnifika dia miaraba koa ny mpijery any anivon'ny tokantrano rehetra. Efa niresaka teo tsika ny mpanamory mpanampy miaraka amintsika eto nanahoana ny fifananana izay natao tamin'iny farany herinandro teo iny zoma sabotsy lahady. Ho anay roavavy manokana moa izany dia nahafinaritra ihany na dia be olana raha mekanika izay roavavy tamin'iny rally iny a. Zay moa le minambara raha misy latsaka nisy tsy nety ny fiaranay nefa raha ny roa moa izany dia voatery nijanona izany hoe ny abandonna fa tsy nahakivy anay nefa n'izany fa vonona foana izay hiatrika ny fifaninanana manaraka izay amin'ny hototosaina amin'ny volana desambra ho avy iny. Fa ny rally tamin'iny dia nahafinaritra na ny lalana na ny organisation na somary nisy indrony kely raha tamin'ny farany teo amin'ny résultat final. Resantsika izay résultat final izay rehefa avy eo fa iverina ihany aloha aminareo miravavy rehefa tahaka an'ireny moa izany raha ohatra hoe misy panina eny an-dalana eny dia ianareo miravavy ihany manamboatra fiarakodia sa Rehefa ihany miezaka mitady ny panina ao anatin'ilay fiarakodia tsy manana fahafahana izay hiantso assistance raha tsy tonga any amin'ny parc de réparation. Izany hoe ianareo izany nianatra mekanika oto? Izaho aloha izany tsy nianatra fa rehefa mikarakara an'ilay tômôbila miaraka amin'ny mécanicien sy ny préparateur dia manatrika foana mijery dia miezaka mianatra an'izay zavatra tadidiko izany na ianarako na mipratike mihitsy izany rehefa manao tômôbila eo dia efa mba mahay strict minimum izany. Ohatra anay teo izao hoe tonga dia fantatro hoe les vitesses tsy mitsofoka dia fantatro hoe na transmission tapaka na déboîte na problème any anaty boîte ilay izy na bielety nitsoaka. Dia raha mbola bielety nitsoaka dia haiko na metaka azy raha transmission déboîte dia haiko na metaka azy fa matoa izany tsy vitako dia tany anatin'ilay boîte mihitsy tsy maintsy mivahana dia tsy afaka nanoatra intsony izay roa fa vao nijanona mihitsy izay dia tonga dia nanokatra kapolo vérifier le bielety dia ny enclencheko troisième mihitsy ilay izy tonga dia ampidirina avy anaty capot izany dia mandeha départ troisième dia miditra ilay troisième nefa tsy misarika le pneu transmission izany. dia nijereko indray nefa ny transmission tsy ny déboîte tsenitseny donc tsy transmission dia tonga tany amin'ilay hoe any amin'ny boîte mihitsy misy problème asa na mbola ho jeren'ny mécanicien moa izany fa nareo ve izany ohatra hoe eny an-dalana eny dia tsy afaka amin'ny telefona hoe matsy efa inona tokony ataonay azo atao sika afaka ihany izay koa izany manao an'izay mihitsy izay indraindray ohatra ny hoe miantso an'ny assistance anay zay hoe misy problème ohatr'izao dia eo izy miguide fotsiny ohatra hoe efa presque haiko za manokana aloha izay efa presque haiko daholo ny anarana pièce ao anaty tômôbila dia rehefa miteny fotsiny izay jereo ilay an'ny ohatr'izao dia vérifier ilay ohatr'izao dia haiko hoe ity izay na ity izay. Nareo izany rehefa mandeha ohatra ny hoe handeha voyage any Tamatave dia mino sy manantena fa tsy maintsy tonga fa na panina ireo dia tonga nareo amin'ny foana tômôbila. Mbola azo raha takatra ny fahafahana sur place. Amin'izao aloha tsy possible intsony satria sady feno camion lasa feno lavaka ilay lalany. Nanahoana kay ny sensation tamin'ilay hoe nanao tour de piste teo Mahamasina satria hitako hoe sambany iny ary nahafinaritra ny mpijery tokoa hoe mba mandeha taxi be dia tonga mahita rally fa tsy voatery andeha manao covoiturage ary akodaoda ary. En fait tamin'ny heritaona efa nisy teo Mahamasina fa tsy tao anatin'ny stade fa teo ivelany. Dia tamin'ity taona-ity izany nampidirina tao anaty stade ilay izy amin'ilay resaka hoe peste ihany mba ho gérena izany ilay olona miditra ao anatiny. Dia marina tokoa hoe tsy sambany nanaovana miodidina
piste ny Mahamasina satria efa manana fahazarana zay hoe tsy miolakolana na mandeha fatofato na mandeha mahitsy amin'ny goudron na ohatran'izany dia tamin'ity zany tena ohatran'ny soavaly marina na tena niodikodina teo fa expérience niampy ny expérience efa nanananay ilay izy dia nahafinaritra. Zavatra tsikaritra aminareo tovovavy mandray anjara amin'ny fananana familiana fiarakodia tahaka izao ny lehilahy rehefa tonga eo amin'ny arrivé dia ohatran'ny tsembotsembodratsy valabalaka daholo tsy haiko ilay kagolona ve mahatonga an'izany ianareo vehivavy indray rehefa tonga amin'ny arrivé mbola maquillé tsara daholo ina mahatonga an'izay tsemboka koa zay fa miezaka zay hoe tsy mampavehivavy ny tena rehefa tonga arrivé dia mampiasa alohan'ny idirana arrivé zany dia mijanona kely mangasisina beauté kely am'izay satria manana fotoana kely zay ohatra hoe 10 minitra na ohatr'izany alohan'ny ndraindray kosa aloha misy fa ndraindray tsisy hoe arakarakin'ilay fotoana fa rehefa mba misy fotoana kely dia mba mifampijery hoe alefa lokomena kely ohatrany surtout izy ny tena miinsiste hoe manova lokomena kely inona natonga anao miravavy dia anao raha passion ny aloha tsy hoe passion fa ny ahy zany teraka vao kely dia efa ohatrany hoe ray aman-dreniko efa mpamily fiarakodia efa hatramin'izay alikazara angamba ataoko hoe vitsiny tsy mahalala an'izany hoe alikazara zany zay fantatra tsara mihitsy dia mamako koa Jenny pilote féminin tamin'izany ary izy zany champion féminin tamin'izany dia zay zany efa nitaizana tao anatiny dia ny mazava ho azy fa manaraka ray aman-dreny foana mijery dia tateoriana raha vao misy motif ahafahana mandeha mitsirika mijery n'izany dia mandeha mijery foana dia nitoy ilay izy dia ny ahy zany tsy mifarana teo amiko fa telo menadany zanako dia manao avy eo zanako telo menadary eo zany tamin'ny rally farany talohany Rimo io zao c'est si mimo zany na Marielle no hoe nanao saison fa izy mandritra ny grande vacances tsy eto toerana fa any La Réunion dia ilay faravaviko nanao niaraka tamiko mibatamboara 10 be zao izy no tonga teo amin'ny arrivé dia hoana rehefa miteninao izy dia tena maman tsisy maman any anaty pilote ko pilote rehetra ihany ary azoko lazaina hoe na izy tsy haiko hoe zay ve ilay atao hoe any anaty raha sa efa mijery izy sa dia zao izy zao tena nidongo mihitsy izy vao very alainao ny toerako izy nefa n'izany tokony iaraka ary nanao passion oui nena passion hatramin'ny fahakeliko zany dia efa nanaraka ny taranja fiarakodia foana tsy miraty mihitsy raha mbola afaka mandeha raindray raha ny fianarana rehefa eny tsy misy taranja fiarakodia ny zoma dia nefa tokony mbola andeha hianatra dia lasa zao mingitrika tsy mitena amin'ny ray aman-dreny fa efa vovoka modiny tratra vovoka satria tsy maintsy feno vovoka foana vao fatan'ny ray aman-dreny tsy tany am-pianarana fa nandeha nareo zany mazaka lalana tsara tsy mba mandoa za tsy mazaka hoentina za koa tsy mazaka hoentina nefa ianao copilote fa tsy mitovy samy miara mitazona tsy haiko tokoa fa mahagaga hoe tsy rehefa amin'ilay fotoanan'ilay rally tsy manana an'izay sensation hoe tsy maloloy na ohatran'izay tsy haiko hoe na le adrénaline ave ny miakatra dia tsy maheno an'ilay malaise tsony sa mandeha mafy ianao ka tsy hitanao tsony le virage en fait le virage mihitsy ny tena mampatonga an'le olona tsy mazaka an'le voyage dia mety any amin'ilay rally mety tsy dia hita firy ny virage sy freinage iny fa ohatrany voahintsihitsy daholo angamba ny lalana ka tsy dia mandoa araka ny teninay anaty adrénaline dia tsy sapa le izy fa raha ohatranahy aloha zao raha manao tanata matavaka hoentina dia tsy maintsy mihinana notamine fa tsy mazaka raha vao etsy tsy tonga moramanga koa raha dia efa misalebolebo efa malemy zako ohatran'izay dia mba rahasoanareo miravavy tonga lavitra trany fa za mandeha mafy be zany sa fanontanian'ny mpijery tao amin'ny Facebook to hoe nareo fa inona ny lozam-piarakodia efa nataonareo tsy nanao lozam-piarakodia zany satria mantsy ny mpanao ralia dia anisan'ny mpitandrina za efa nanao 2 roka
efa nanao an'izao zany sur 30 mètres dia miverina amin'ny fiara le ohatrany amin'ny dessin animé satria dessin eny niodina virage pifipafy ohatran'io dia nahazo an'ilay sisina taloha ohatr' zao dia niainga ohatr' zao le tômôbila dia miverina ohatran'io dia androany fileko kely ny enoky fotsiny eo forme avy tômôbila dia mivoaka lasa indray atao anaty rally zany anatina essai anatina dia essai inona ny voaka dia vavanao tanatina tamin'izay rally indray tsisika mety hoe ka ianao konge ao anatin'ilay tsy fiara rally zany ohatrany hoe tsy dia manana sensation zay satria sady mifatotra arina chaise casque arceau dia tsy na misy zavatra raha tsy tsapanao ay dia efa nanao indray mandeha koa kaiky efa nidona indray mandeha fiarakodian'olona moa nasena netiko tamin'izay dia nisy erreur de pilotage kely a dia nanao topi dia nidona tamin'ny taloha rava le lohan'ilay tômôbila moa tamin'izay fa nandritra n'ilay nanao an'ilay acte ao anaty tômôbila zany tena zao fotsiny ianao dok nefa ianao manao topi midona satria mifatotra sy en sécurité anaty siège paquet dia tsy mare choc ianao zany ao anatiny eny nareo ve rehefa mandeha eny an-dalana eny dia misy mitandroka anao ohatr'izany dia misy misy ny tsy faly efa amboarina ao anaty mentalité amin'ny mpanao rally zany hoe tsy hoe tandroany eny dia andeha koa andeha ho taiteriny eny eo fantaniko farany amin'ny lohany amaranantsika ny resadresaka mikasika an'ilay résultat tamin'ilay rimina teo a nivoaka ny résultat provisoire vonjomaika vokatra vonjomaika fa tsy mivoaka ny hatramin'izao ny vokatra officialy misy antony manokana ve le antony manokana zany dia somary nisy quiproquo kely a teo anivon'ny olona tokony nahazo ny voalohany le izy resaka hoe tsy nanaraka ny lalana ara-dalàna zay tokony hozoirina satria rehefa manao rally moa zany dia tsy maintsy misy parcours obligatoire raha anao dia hoe tsy nanaraka an'izay ny anankiray a dia reo zany natonga an'ilay problème satria tsy manaiky le iray hoe zay efa nilazaina zavatra tany amin'ny réunion d'info zany efa zavatra hafa ny eniny a nefa ny sur écrit le izy tsy nisy tsy nisoratra tao a dia noho n'izay anton'izay natonga an'ilay valany mbola tsy le résultat mbola tsy mivoaka zany hoe nisy nanao réclamation zany nisy partie anankiray nanao réclamation tamin'ilay izy dia mbola miandry zany miandra ny commission technique miandry commission technique misaotra anareo amin'ny rahavavy nanaiky vahiny teto amin'ny midi magnifique fa dia tsarovy zahay fa matoa nareo niaratra teto dia fa voaositra ho mpandresy foana na amin'ny classement nareo na amin'ny classement général